Politika atrano ny isantsika ny vaovao tany indomondoza ny firenena ary tsy vahaolana ny fanemorana ny fifidianana raha ny hevitry ny tale jeneraly ny House of Madagascar Andriamatoutina Andry. Fanazavana. Eo anatrehan'ny krizy ara-pôlitika mandalo eto amin'ny firenena tsy fahombiazan'ny conclave zay natao ary eo ihany koa ny fanemorana ny fifidianana zay ho atao atoato dia tsy vahaolana zany eto amin'ity firenena ary satria faminarana eo anatrehan'ny vondrona iraisam-pirenena. Ny any vahaolana atolotro ary zay ny lalana amahana ny krizy eto Madagasikara dia ny copicolé ny 2002 zany hoe ny resolution zay ho atolotry ny fefikaifefikaim ka ny sinona ahitoratsika amin'izany a dia ny fiarahana mankalaza ny enina ambyroapolo taonana ny fahaleovantena ny fahazaontsika ny fahaleovantena pirenena amin'ity taona aty. Zay no sinona lehibe ary amahana ny krizy zay ihany lalana satria tsika raha iroso amin'ny famahanany krizy ao anatrehan'izao savovo zao a de sady holany vola ny holany fotoana ny firenena efa miletika katerena ny savovo isan-karazany a ny fahantsana ny valala ny mosarena ny kere ka zay de zavatra anakiray a sarotra ny anarina an'izay raha pitso raha afaka pitso. Eto ihany koa de manana roatra ny tenako a raha hoe ny fifidianana de azo atao tsara nananantsika ampipoa tsy ankina amin'ny fikambana be raisam-pirenena farany anarina ny firenena raha pitso safaka pitso amin'izao fahantrana mahazo ny firenena zao de mbola tsy afaka miala amin'ny fikambana be raisam-pirenena sika.